Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihina ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Dia faly miarahaba antsika mpanaraka ity fandaharana ity ry havana Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaiza. Fandaharana izay mivoaka isan'andro eto amin'ny Radio Teny Fiainana tokoa izany. Mba hanovozantsika fahasoavana mandrakariva anie ity fandaharana ity ho voninahitr'Andriamanitra Tompontsika. Androany asabotsy 14 novambra no andeha handravonantsika ny votoatin-kevitra izay nobanjinina teto nandritra ity herinandro ity dia ny momba ny atao hoe Ny fanjakana ankasitrahan'Andriamanitra. Ny fanjakana ankasitrahan'Andriamanitra. Fa mialoha izany dia mamelà anay mba hanohy vetivety araka ny efa nambaranay teto ny famaliana ny fanontaniana tonga eto aminay mikasika ny resaka fanjakana sy fanapahana eo amin'ny firenena. Tsiahivina moa fa ny fanontaniana na resaka tiantsika mpihaino ampitaina na zaraina dia azo avantana amin'ny adiresy manaraka dia ny mailaka madanet arobase orange point mg. Madanet, M-A-D-A-N-E-T, arobase orange point mg, izay adiresin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara mivoy sy mikarakara ity fandaharana isan'andro ity. Ka tsotra sy mivantana ilay fanontaniana izay niantefa aty aminay dia ny hoe, Jesosy ve manao politika? Jesosy ve manao politika? Ary dia mitohy amin'izany ny hoe tokony hanao politika ve sa tsy tokony ny mpino kristianina? Andeha fintinina ny hamaliantsika izany noho ny fotoana voafetra. Ny zava-dehibe voalohany amin'ny anton-dresaka toy izao dia ny hamaritana mazava izay lazaina amin'ny hoe politika satria toa ampiasaina amin'ny antony samihafa loatra izany teny izany. Raha isika hilaza hoe ny politika dia ny ezaka fakana fahefana na fitiadiavana seza, hoy ny fomba fiteniny andavanandro, raha raisintsika izany azafady dia mazava ary mazava loatra fa lavitra tanteraka ny hevitr'Andriamanitra sy ny fisainany izany. Inona no antony? Voalohany, ny antony ara-poto-kevitra. Tsy ny Tompo mihitsy no hitady fahefana satria Izy no Tompony. Dia araka ny fitentsika manao hoe ny tompony tsy hangataka ny atiny. Raha misy mangataka na mitady fahefana hitondra firenena dia isika izay tsy tompony. Koa raha ny marina, ny fiteny hoe manam-pahefana aza dia midika ho izay nampindramina fahefana na nindrana ny fahefana ka hamerina ny fahefana amin'izay tena tompony sy hampamoaka azy dia Jesosy Kristy Tompo izay tompon'ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany izany. Ny antony faharoa izay tsy hitadiavan'Andriamanitra fahefana dia antony etika na ara-moraly, dia ara-pitsipi-piainana sy fisainana izany. Tsy fomban'Andriamanitra, tsy fomban'i Jesosy ny hitady ho azy. Fa ny fitsipi-piainana izay nampianariny ary notanterahiny teo amin'ny tenany sy ny fiainany dia ny manompo ny hafa amin'ny fitiavana. Hoy ny Tompo, Tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao, dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Araka ny Jaona toko fahadimy ambin'ny folo andininy fahatelo ambin'ny folo. Izaho, hoy Izy, no mpiandry tsara. Ny mpiandry tsara manolotra ny ainy hamonjy ny ondry. Jaona toko fahafolo andininy faha-iraika ambin'ny folo. Koa raha misy ataontsika hoe. politikan'i Jesosy na Jesosy manao politika dia ny mamonjy ny olona, mamonjy ny firenena. Izany no fanjakana sy fampiasana fahefana, lazaina hoe exercice du pouvoir, izay ankasitrahan'Andriamanitra. Izany rahateo no adidin'ny mino, ary izany no ilain'ny firenena. Inona ary no tena hevitra fototry ny hoe politika na koa hoe manao politika? Izany dia avy amin'ny fototeny grika hoe polis, izay midika hoe tanàna na cité, ka nanondro fahizay an'i Atena izay renivohitr'i Gresy. Ary ny hoe politika na politike dia izay mikasika ny firaharahana ny tanàna, gestion des affaires de la cité. Ka tsy hita izay maharatsy izany, mazava loatra, fa tena ilaina indrindra aza ny fahaizana mitantana ny raharahan'ny tanàna izay hitarina amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena. Ary zava-dehibe iankinan'ny ain'ny firenena sy ny olona ary ny fianakaviana tsirairay ao amin'ny tanindrazana sy ny firenena izany ka tsy azo anaovana mosala na andrakandrana dia toy ny ataon'ny sasany manao hoe tsy mahita asa ka andeha hanao politika. Dia omezan'ny namana izy, kanefa zavatra tsy mampime izany ry havana. Fa tena mampihorohoro. Mba hahalavorary ny fitantanan-draharaha sy hirindran'ny fiainam-piaraha-monina eo amin'ny firenena, dia manome talenta Andriamanitra, dia fanomezam-pahasoavana samihafa, ary ny lehibe indrindra amin'ny fanomezam-pahasoavana izay atolony ho antsika dia ny Fanahiny Masina, Fanahy ny fahazavan-tsaina, fanahy ny fanoran-tsaina, fanahy ny fahendrena sy fatahorana an'Andriamanitra ary indrindra fanahy ny fitiavana manompo ny namana sy ny firenena na ny tanindrazana. Koa dia manana adidy ny mpino sy ny fiombonan'ny mpino hampiasa ny talenta sy ny famehezam-pahasoavana izay omen'Andriamanitra azy mba ho fanasoavana ny namany, ho fampandrosoana ny fireneny, ary ho fanomezany voninahitra an'Andriamanitra izay efa niantso sy nifidy azy rahateo. Izay raha bangoina ny zotra politika izay tokony harahin'ny mino, raha izany no ilazantsika azy. Fa fenitra tokana kosa no mamatotra azy ary iombonany antoka amin'ilay Tompon'ny fahefana rehetra dia araka ny vavaka izay nampianarin'i Jesosy ny mpianany manao hoe, Hatao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Ny fanjakana miorina amin'izany fenitra lehibe izany no atao hoe fanjakana ankasitrahan'Andriamanitra. Raha miresaka ary isika nandritra ity herinandro ity ny amin'ny fanjakana ankasitrahan'Andriamanitra, dia midika avy hatrany izany fa misy ny fanjakana ankasitrahan'Andriamanitra ary misy koa ny fanjakana tsy ankasitrahan'Andriamanitra. Ny fenitra hanavahan'Andriamanitra ny ankasitrahany sy ny tsy ankasitrahany dia ny fanaovana ny sitrapony, ny fankatoavana ny teniny ary ny fanarahana ny fitarihany. Andriamanitra no tompon'ny fanjakana sy ny fahefana rehetra, saingy safidy no apetrany amin'ny olombelona tsirairay hanaraka ny sitrapony sy hiray antoka aminy na tsia. Araka izany dia nisy ireo nisafidy ny hanao ny sitrapon'Andriamanitra ary nijoro ny amin'izany. Tsaroana sy tondroina mandrakariva ny tenin'i Josoa izay nisolo an'i Mosesy tamin'ny fitarihana ny zanak'Israely manao hoe, Izaho sy ny ankohonako dia hanompo an'i Jehovah izahay. Josoa toko faha-24 andininy faha-15. Dia teo rahateo koa ny tenin'i Paoly nijoro nanao hoe, Mpiara-miasa amin'Andriamanitra izahay. Korintiana voalohany toko fahatelo andininy fahasivy. Dia samy nahazo ny fankasitrahana avy amin'Andriamanitra izy ireny, ka ny tampony tamin'izany dia ny satroboninahitry ny fahamarinana izay nomena azy, dia ny fahamarinan'ny finoana izay nananany sy nohazoniny hatramin'ny farany. Ny fahatanterahan'ny atao hoe fanjakana ankasitrahan'Andriamanitra kosa dia amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanaka malalany. Io no fanjakana sitrak'Andriamanitra. Io no fanjakan'ilay Mpanjaka andrandraina ka itarahoantsika hoe, Avia Jesosy Tompo, araka ny Apokalypsy toko faharoapolo, ny andininy faharoa amby roapolo tapany faharoa. Izany no miperikopantsika mandritra ity herinandro ity, Jesosy Kristy Mpamonjy izao tontolo izao, andrandraina mba ho avy tokoa Hahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra, araka ny nanambaran'ny boky Salamo izany, manao hoe, Ny fanatitra latsa-drà sy ny fanatitra hohanina tsy mba sitrakao. Ny fanatitra dorana sy ny fanatitra nohon'ny ota tsy mba nilainao. Dia hoy izaho, Inty aho tonga. Ao amin'ny horonam-boky no nanoratana ahy. Ny hanao ny sitraponao, Andriamanitra ô, no sitrako. Ary ny lalànao no ato anatiko. Salamo fahefapolo, ny andininy fahenina ka hatramin'ny fahavalo izany. Fa tanteraka ny fisehoan'i Jesosy teny tonga nofo hanatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra, raha hoy Izy nanao hoe, Fa tsy nidina avy tany an-danitra Aho mba hanao ny sitrapoko, fa ny sitrapon'Izay naniraka Ahy. Ary izao no sitrapon'Izay naniraka Ahy, dia ny tsy hamelako hisy very izay rehetra nomeny Ahy, fa hatsangako indray amin'ny andro farany izy. Fa izao no sitrapon'ny Raiko, dia ny hahazoan'izay rehetra mijery ny Zanaka ka mino Azy, fiainana mandrakizay. Ary Izaho hanangana azy amin'ny andro farany. Jaona toko fahenina andininy fahavalo amby 30 ka hatramin'ny fahefapolo. Tsy izany tokoa va ry havana no fanjakana ankasitrahan'Andriamanitra? Tsy izany tokoa va ny mpanjaka andrandrain'ny firenena sy andrandrain'izao tontolo izao hamonjy azy? Fa andrandraina ny mpanjaka toy izany ka mampiloa-bava hivavaka hanao hoe Havia Jesosy Tompo araka ny voatondro teo. Inona no vakitenintsika? Ny vakiteny voalohany dia ny Isaia toko fahadimy amby 60 andininy faha-17 ka hatramin'ny faha-20. Teny fanambarana ny fanavaozan'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Afaka amin'ny fanamelohana sy ny ozona ny honon'ny ota, fa fifaliana sy firavoravoana kosa no hisolo izany, dia hisolo ny fitarainana sy ny ranomasom-pihoriana vokatry ny fahavoazana. Ary ny Tompo dia ho faly ny amin'ny olony izay navotany, sy ny fahatondrahan'ny fahasoavan'Andriamanitra izay omeny azy, ary omeny ho an'ny olona rehetra. Ny fahatanterahan'izany dia miankina amin'ny fiavian'i Kristy izay miantoka ny fahatanterahan'ny fanavaozana ny zavatra rehetra. Izany no velarina koa amin'ny vakiteny faharoa, dia ny Apokalypsy toko faharoa amby 20, ny andininy fahafolo ka hatramin'ny faha-21. Fanambarana ny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy sy ho fampiomanana ho amin'izany. Fanehoana ny maha Tompo Azy indrindra izay ho avy hitsara sy hamaly izay nataon'ny olona ka hanadiovany ny fanjakany mba ho masina sy ho madio tahaka Azy. Teny miafara amin'ny fiantsoana farany ny amin'ny fandraisana an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy izany ry havana. Raha ara-tantara, ny mpanjaka andrandraina. Iza izy ary manahoana ny aminy? Manondro indrindra ilay Mesian'Andriamanitra ny Mpanjaka andrandraina, Mesia izay nandrasana hitondra fanavotana ho an'ny Israely voazegoan'ny fahefana vahiny. Tamin'ny andron'i Jesosy dia ny fanjakana romana izany, araka ny iarahantsika mahalala loatra. Noho ny hamafin'ny fahoriana vokatry ny fampietrena sy ny fampanompoana izay nataon'ny firenena vahiny tamin'i Israely, dia vaindohan-dresaka teo aminy ny amin'ny fotoana fahatongavan'ny Mesia, rahoviana izany ary rahoviana ihany. Fa Jaona Mpanao Batisa rehefa nandre ny amin'ny lazan'i Jesosy, izay nanao famantarana sy fahagagana, Toy ny nitory teny sy nampianatra toy izay manam-pahefana, namoaka demonia maro sady masiaka, nanasitrana ny rofy sy aretina sarotra, ary tsy nifidy fa izay rehetra tonga teo aminy ary nanatona azy dia sitrana avokoa, ary indrindra nanangana olona avy tamin'ny fahafatesana. Dia naniraka i Jaona Mpanao Batisa, naniraka ireo mpianany hanontany, araka ny voasoratra hoe, Ary rehefa ren'i Jaona tao an-tranomaizina ny asa nataon'i Kristy, dia naniraka ny mpianany izy hanao aminy hoe, Ianao va ilay ho avy, sa mbola hafa no andrasantsika? Ary Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Mandehana ianareo ka ambarao amin'i Jaona izao renareo sy hitanareo izao, mahiratra ny jamba, ary afaka ny mandringa, diovina ny boka, ary malady ny marenina, Atsangana ny maty ary ny malahelo dia hitoriana ny filazantsara ary hisambatra izay tsy ho tafintohina noho ny amiko ny Tompo. Matio toko faha-11 ny andininy faharoa ka hatramin'ny fahenina dia ny olona izay afaka mandray an'i Jesosy ho Tompo sy Andriamaniny no tsy ho tafintohina ny aminy fa ho faly indrindra ny amin'ny famonjeny. Rehefa nahita an'i Jesosy zaza i Semona mpisorona tao amin'ny tempoly, nitrotro azy mba hoforana araka ny fomba fanao teo amin'ny Jiosy, dia velom-pihobiana izy nidera an'Andriamanitra ka nanao hoe, Tompo ô, ankehitriny ny mpanomponao dia alefanao amin'ny fiadanana araka ny teninao, fa ny masoko. Hefa nahita ny famonjenao, izay namboarinao teo anatrehan'ny firenena rehetra, dia fahazavana hahazava ny firenena sady voninahitry ny Israely olonao. Dia gaga ny ray aman-drenin'i Jesosy noho ny teny izay nilazana azy. Lioka toko faharoa, ny andininy fahasivy amby roapolo ka hatramin'ny fahatelo amby telopolo. Jesosy tokoa no Mpanjaka andrandraina. Andrandraina satria efa nambara hatry ny ela tokoa. Hoy ny fanambaran'i Isaia ny amin'ny mpanompon'i Jehovah, izay mpitondra famonjena ho an'ny Israely sy ny firenena rehetra, izay endrika sy tandindona manondro an'i Jesosy. Amin'ny anaran'ny Tompo, Indro ny mpanompoko, izay tantanako, dia ilay voafidiko sady sitraky ny foko. Napetrako tao aminy ny fanahiko. Hamoaka fitsipika ho an'ny jentilisa izy. Tsy hiantsoantso izy, na hanandratra ny feony, na hanao izay handrenesana ny feony eny an-dalana. Tsy hotapahiny ny volotara torotoro, ary tsy hovonoiny ny lahin-jiro manetona, hamoaka izay tena rariny tokoa izy. Tsy ho reraka na ho kivy izy, mandra-panoriny ny rariny amin'ny tany, ary ny nosy hiandry ny lalàny. Izao no lazain'i Jehovah Andriamanitra, izay nahary ny lanitra sy nanenjana azy, izay namelatra ny tany sy ny vokatra avy aminy, izay manome fofon'aina ny olona eo aminy sy fanahy ho an'izay mandeha eo aminy, Izaho Jehovah efa niantso anao tamin'ny fahamarinana sy nitantana ny tananao, ary hiaro anao Aho ka hanome anao ho fanekena ho an'ny olona, ho fanazavana ny jentilisa. Hampahiratra ny maso jamba, hamoaka ny mpivatotra hiala ao an-tranomaizina, ary izay mipetraka ao amin'ny maizina hiala ao an-trano famatorana. Isaia toko faharoa amby efapolo, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Dia nanteriny izany teny izany aty amin'ny toko manaraka, aty amin'ny toko faha-61, araka ny voasoratra hoe, Ny amin'ny vohosotr'i Jehovah izay hanavotra ny Israely sy hampody ny voninahiny. Amin'ny anaran'ny Tompo. Ny Fanahin'i Jehovah Tompo no ato amiko, satria Jehovah efa nanosotra ahy hitory teny soa mahafaly amin'ny mpandefitra, efa naniraka ahy hasitrana ny torotoro fo Izy, ary hitory fanafahana amin'ny babo sy hamoaka ny ao an-tranomaizina ho amin'ny mazava. Hitory taona ankasitrahan'i Jehovah sy andro famalian'Andriamanitsika, hampionona ny malahelo rehetra, Hanolotra ho an'ny malahelo ao Ziona, eny, hanome azy hamama ho solon'ny lavenona, sy dililo fifaliana ho solon'ny fahalahilovana, ary fitafiana fiderana ho solon'ny fanahy reradreraka, mba hanaovana azy hoe hazon'ny fahamarinana nambolen'i Jehovah ho fampisehoam-boninahitra. Isaia toko faha-61 andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Fanambarana famonjena feno sy tanteraka tokoa izany ry havako. Dia tena fanambaran'Andriamanitra tonga eo amin'ny olona. Inona ny vokany? Noraisina tokoa ve ity mpanjaka nandrandraina? Indrisy fa noho ny fahatsotsan'ny olombelona dia nolavina izy. Jesosy Mpanjaka nolavina. Fa hoy ny filazantsaran'i Jaona Apostoly, Tonga tany amin'ny azy izy fa ny azy tsy nandray azy. Jaona toko voalohany andininy faha-11. Ary dia hoy Jesosy, Ny ankohonan'ny olona ihany no fahavalony. Matio toko fahafolo andininy faha-36. Eny, hoy izy, hahalany foana aho. Jaona toko faha-15 andininy faha-25. Fa hoy izy tamin'ireo mpanora-dalàna, Dinihinareo ny Soratra Masina, ataonareo fa ao aminy no anananareo fiainana mandrakizay, ary ireny no manambara Ahy, kanefa tsy mety manatona Ahy ianareo hanananareo fiainana. Jaona toko fahadimy andininy fahasivy amby telopolo sy efapolo. Inona no antony? Voalohany, satria Jesosy nitory ny fahamarinana amin'ny fomba tsy miolakolaka, ka mananatra ny fihatsaram-belatsihin'ireo mpitari-pivavahana jiosy ary mampitandrina ny olony, manao hoe, Mihevera ka mitandrema hianareo, fandrao azo ny masirasiran'ny Fariseo sy ny Sadoseo. Matio toko faha-16 andininy fahenina. Antony faharoa. izay nandavana azy, satria tsy manaraka ny fomban-tany jiosy izy, fa nandeha namaky ny tanimbary tamin'ny Sabata Jesosy, ary ny mpianatra dia nanoty ny salohim-bary teny am-pandehanana, ary niteny tamin'ireo Jiosy izay nanakiana azy ireo Jesosy, ka nanao hoe, Ny Sabata no natao ho an'ny olona, fa tsy ny olona ho an'ny Sabata. Ka dia tompon'ny Sabata aza ny Zanak'olona, araka ny Matio toko faharoa andininy fahafito amby roapolo sy 28. Ny antony fahatelo izay nandavana azy, satria Jesosy mahay manao fahagagana. Tamin'ny namahanana an'ireo olona an'arivony tamin'ny mofo dimy sy hazandrano roa, kanefa tsy nety natao ho mpanjakan'ny hanina na mpanjakan'ny kibo izy, dia araka ny fanirian'ireo vahoaka izay te haka azy an-keriny, fa tiany. no nampahafantarina fa tsy mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra izay aloky ny vavan'Andriamanitra. Deoteronomia toko fahavalo andininy fahatelo, raisina aty Matia toko fahefatra andininy fahefatra. Ary ny antony farany izay nandavana azy dia satria sakaizan'ny mpanota izy ka niara-nipetraka tamin'ny mpamory rehetra nisakafo. Fa tsy ny finaritra no mila mpanao fanafody, hoy ny Tompo, fa ny marary. Tsy tonga hiantso ny marina aho fa ny mpanota. Marka toko faharoa andininy fahafito ambinifolo. Ary dia nahasosotra indrindra ireo mpanora-dalàna sy Fariseo izay be fanamarinan-tena ny nahitana sy nandrenesana izany. Andeha ho fehezintsika ry havana izao dinika lehibe fanorenana ny fanjakan'Andriamanitra eto amintsika sy ato amintsika izao. Ny fanjakana ankasitrahan'Andriamanitra dia Jesosy Mpanjaka tonga ho antsika. Mpanjaka feno hery, Tompon'ny fahefana rehetra, anefa indrindra Mpanjaka mora fanahy sady tsy miavona am-po, tsy mba manilika izay rehetra manatona Azy. Mpanjaka lehibe feno fahefana ary lehibe indrindra, anefa tonga manetry tena sy miaritra mba hanavotana ahy mpanota. Mpanjaka mitoetra any amin'ny avo indrindra manerinerina dia any amin'ny tampon'ny voninahitry ny fahamasinany, nefa koa tonga manakaiky izay torotoro fo sy manetry tena, araka ny Isaia toko faha 57 andininy faha 15, ka miteny hoe, Amiko sy aminao, antsoy aho. Eny, hiantso tokoa ilay Mpanjaka andrandraina isika ka hanao hoe, Avia, Jesosy Tompo. Ho voninahitr'Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina, izay Azy hatramin'ny taloha ary Azy ho mandrakizay mandrakizay. Amena. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny tenin'Andriamanitra solika fitaizana.